Zay zany ny ela fa hiresaka kely za momba ny hoe iray ny Malagasy a, iray Madagasikara. Tsy resaka politika izy ity, tsy idirako ny politika, tsy idirako ny fahazahoana toerana, tsy idirako ny fanofana, tsy idirako ny zavatra maro isan-karazany, fa fampahafantarana fotsiny a ny hoe inona maha iray atsika, de toy ny fianakaviana zany a tsika Malagasy. De ny fianakaviana zany a de ny fototra mitovy azonareo, fa rehefa avy eo a ny sampana misaraka. Veriko tsara: ny fianakaviana, ny fototra no mitovy a, de ny misampana ny samy hafa avy eo mandeha any amin'ny toeran-kafa. Ohatra zany zao, zay a manan-janaka, zay manan-janaka anankiefatra mianadahy zay, de ny zanakay a samy amin'ny toerana samy hafa. Rehefa lehibe ny ankizy a de hoentin'ny fianarany, hoentin'ny fitadiavany, manana ny olona tiany, de tsy azonao ray aman-dreny tazominao sy fikirinao intsony, fa mahazo ny ataontsika hoe mieritreritra izy hoe andeha hiasa am'izay zay dada sy neny lehibe zay anorona ny momba anay. De zany ve midika hoe tsy zanakay intsony zareo? Tena zanakay, tena zanakay zareo, fa saingy tonga ny fotoana de tsy maintsy mandeha zany zareo hoe bon, lasa am'izay zany nareo tantana ny volanareo, mitantana ny fiainanareo. Enao ray aman-dreny tsy afaka miditra mivantana ntsony am'le izy. De ohatran'izay koa zany a le ty le resaka fédéralisme zay mampisy korotana atsika any Madagasikara ty. Tsy mampisaraka atsika velively io, tsisy hoe anareo ary de anareo aty. De ataoko ohatra foana moa ny anahy aty États-Unis e, aty zany zay zao a, de aty États-Unis a 13 taona zany no mipetraka taty, de hatramin'izao mbola mivezivezy aty foana. Ohatran'izao zany le toerana misy anay aty amin'le zanako aty zany za zao a, aty amin'ny misy any rindra aty io izy io etsy ty. De aty a États-Unis zany hoe firene mitambatra zany le état, misy état isan-karazany fa mitambatra izy. Zany hoe misy ny zavatra ataony au niveau fédéral, de misy ny zavatra karakarain'ny état. Ohatra eo am'izany ny fanabeazana, tsy mitovy mihitsy ny fanabeazana eto New Mexico sy any ataontsika hoe Californie. De tsy midika zany hoe tsy mifandray mihitsy ny fitondrana central sy ny fitondrana aty amin'ny état, tsy any am'izay le izy, fa ny eo amin'ny resaka hetra, eo amin'ny resaka fanapahan-kevitra isan-karazany zay zany le mamety an'le état fédéral. De tsisy an'izany hoe eto New Mexico de tsy maintsy hoe olona avy any Californie tsy mahazo miasa eto. Tsia, ny Amerikana ny olona mobile indrindra. Teraka tao Californie izy, nianatra tany Colorado, niasa tany New York, de nanambady any ataontsika hoe Minnesota. Azonareo tsara, mobile be mihitsiny ireo, tsisy manakatsakana, tsy misy passeport, tsy misy nininona. Olona manodidina eto ty fa tsy azoko alaina sary. Le zanako zao avy ato Madagasikara, de eo ampita eo olona fotsy be, de ary ampita ary olona avy any amin'ny atsimo, donc mahazo mivezivezy tsara. Fa ny olana eto ry havana tsy le resaka hoe avy aiza anao, tsia, fa ny resaka hetra, vola anaovana ampandrosoana an'le faritra. Jereo tsara fa ny antitra aty Amerika miala sasatra any Florida, mangatsiaka be monko ny any ambony, fa any Florida no toeran'ny fialana sasatra satria any mafana kokoa. De inona ozy nareo any zany rehefa sendra marary any izy any mitsabo, satria ny volany hetra any Florida anamboarana zavatra any Florida, misy hôpitaly tsara any, misy fotodrafitrasa tsara any, ny sécurité milamina tsara, satria ny volany hetra any de mijanona any Florida. Ny olana amintsika de zao: zay retraité tsy afaka manao retraité any Anosy Be, tsy afaka manao retraité any Ambatomilo, any Tulear, tsy afaka manao, satria maninona? Matahotra hoe raha marary de tsy maintsy hiakatra any amin'ny any Antananarivo, de lasa voatery miafy mipetraka ao Antananarivo, nefa ny Antananarivo fa surpeuplé any. Zany ange le olana e. De raha masendra mandeha voyage ianao, tadidinareo reny le misy accident reny ao ameva tanàna anao, raha tratra ny accident na any anelanelany any, tsy de zarizary ny hôpitaly ao. Satria inona ny antony? Ny volany ao an-toerana zany lasa tsy mijanona ao fa makany amin'ny fanjakana foibe. De raha misy an'le fédéralisme zany, état fédéré, de mijanona ao le vola, de tsika Malagasy afaka mivezivezy. Za zao afaka te hanao retraite zany, nataoko tamin'ny namana avy any Ambovombe Androy kokoa nareo any, tena hoe tsara fa ny lalana tompoko, ny hôpitaly, ny fotodrafitrasa, ny rano tsy misy. De ahoana mihitsy moa zany? De lasa te ho retraite zay na avy Majunga, tsy afaka manao retraite ao Majunga satria limité ny zavatra ao. Spécialiste firy ny ao misy? Fa ny zavatra tenana de mbola tente foana anao hiakatra. Institut Pasteur tsisy afa-tsy ao Antananarivo ohatra zany. Azonareo le izy? De tsy fampisaraham-bazana amiko zany. Za mpanabe, tsy manao lavage de cerveau nareo hoe andao hiady. Tsy miady atsika, tsy hiady atsika. Malagasy araika fo atsika, ray fototra, na iodikavia anao na iodikavanana, tsisy fisarahana ny état fédéré na ny fédéralisme azafady, fa vo mainka mampatsara an'le faritra tiatsika andehanana io. Jereo tsara, na any Anosy Be na any Sainte Marie, tokony hisy fotodrafitrasa ahafahantsika rehetra manao retraite. Za zao tena te hanao retraite any fa dommage tsy afaka, satria ahoana moa mandrapa hitsabonao, mandrapa tonga anao amin'ny renivohi-paritany lehibe, mety maty ianao. De zay le izy hoe le vola de fanabeazana. Za mampanabe anaka, fanabeazana tsy mitovy mihitsy zany. Misy tena toerana zanakikala hafa eto Madagasikara, any Madagasikara any. Za efa nandeha toerana anankiroa ihany, tsy voatetiko nanaovako asa fanabeazana, de amin'iny partie ny Maroantsetra sy ny Vavatenina sy ny sisa iny, de ny sud-est zay ihany. Fa ny ankoatran'izay de efa fahitako daholy fa tsy zarizary, na tianareo na tsy tianareo. Misy toerana lavitra andriana, misy zanak'olona tsy manana chance mihitsy ny hianatra, ny sekoly tsy zarizary. De zany ve de mety aminareo foana hoe Malagasy ray ihany, ray tsika? Tsy natao hampisaraka atsika le izy tompoko, fa natao mba hoe mba jereo am'izay le vola ao amin'ny faritra etra mba tena hoe zareo zany, de aleo le olona ao no mitantana an'le izy zany. Hoe raha anao avy Diego ka tiatianao kokoa Fianaratsoa, miverena Fianaratsoa anao satria anao nianatra tao ohatra zany, tsy maninona, tsisy manakana an'izany, tsisy manakana zany. Tsisy hoe Majunga de natao an'ny Majunga, Tananarivo de natao. Non, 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 aza diso hevitra am'izany. Tsika natao ampandrosoana an'le faritra, de io faritra io azonao andehanana, tsy mila passeport anao raha anao avy any Tuleara makany Majunga aminay any, tsisy problème anao, tsisy tsy mila passeport. Raha anao te vidy tany any, tsisy olana. Raha anao te hiasa any, zay mahametimety anao. Lasa hoe eo vao tena mitombona aloha hoe Madagasikara ny antsika jiaby, azonareo? Satria misy an'ity, misy hôpitaly ato, misy zavatra rehetra misy Antananarivo io zany atao misy any amin'ny province. De am'izay ary vita zany raha mijanonao le vola zay fotsiny izy, de mivezivezy, fahasambarana ho antsika jiaby ange zany. Mandeha za, bon, tsy miandro hoe bankiko any Antananarivo na hoe ohatran'izao. Non, sendra marary, fanabeazana, université sy ny zavatra rehetrarehetra, zay le izy. Ary aty États-Unis de ohatran'izay, ny fanjakana foibe tsy hoe miala fa ampahany kely ny ataony, de maray aman-dreny anazy de eo. De ohatra ny entiko nanazavana anazy moa zany, de hoe tonga zao ny fotoana, ray aman-dreny ny fanjakana foibe am'le fédéralisme, fa zanaka efa mahaleo tena reo. Nareo miteny hoe sao de tsy manam-pahaizana ohatra zany koa zanaka anareo zay koa nge mizanakay matahotra e, hoe sao de mba hainy ve zao, mba hainy ve ny tady vola, mba hainy ve hoe ny anao ny raharaha tsy mety irana izy satria niandry ny irana foana izy tao an-trano, mba hainy ve mitebiteby ny ray aman-dreny. Fa tonga le fotoana de inévitable, zanakao rehefa lehibe tsofy rano izy, ikopakelatra, de jerijereo izy, toatoano izy. Misy ny faritra mety reradreraka, ny province sasany mety ho reradreraka noho ny sasany, de mifanohana zay le anankiray. Gasy atsika, Malagasy iray ihany, fototra iray ihany, firenena iray ihany, mifanohana. De noho izany indrindra dia. Ilaintsika ny hoe ny faritra rehetra manana ny fotodrafitrasa isan-karazany, vita tsara ny lalana, vita tsara ny hopitaly, ny sekoly, ny fanabeazana, ny université, de afaka mifidy ianao fa tsy mivangongo amin'ny toerana anankiray. Zao ange de lasa mivangongo te hianatra anao médecine ao Antananarivo daholo e, satria missionnaire fotsiny makany amin'le province azonareo. Fa tena hoe rehefa amin'izay état fédéral zay ohatra, de tena hoe ao amboarana fotodrafitrasa milamina mihitsy zany ao amin'ny isaky ny province misy médecine, fa tsy mitovy ny médecin mivoaka ao Antananarivo sy mivoaka any Tuléar, tsy mitovy ny médecin mivoaka ao Antananarivo sy any Tamatave sy ny any Majunga sy ny sisa. De tsy mety zany, tsy mety zany. Tokony atao mitovy zany satria Malagasy iray tsika, firenena iray, de Malagasy daholo ireo tsabona an'ireo. De amin'izay fotoana zay zany a motivé ireo dokotera atsika sy ny mpanabe atsika, satria mitovy, tsisy tombo sy ala. Fa raha mbola ohatran'izao le izy zao, état unitaire zao, de mirohitra makany Antananarivo daholo satria any ny misy opportunité. De zay ny angatahana am'le izy, de afaka miparitaka atsika Malagasy. Ary mitodika amintsika rehefa nahazo azo taona za, aleo sary an-tsaina hoe retraité anao any Nosy Be, any Sainte Marie, any Andavadoaka, vita somatsara ny lalana any, misy hopitaly any, ela velona anao. Tadidio fa ny Amerikana manao retraite aty any Florida zay toerana misy masoandro. Ka amaranako azy zany, mba ataovy moramora koa ny le raha aloha. Amaranako azy zany de tsy natao edivana ty resaka fédéralisme ty état fédéré ty, tsy nataontsika edivana fa hitadiavana tombotsoatsika rehetra. Mivezivezy tsika, tiatsika de tiatsika mihitsy ny andeha, kanefa indraindray zany le contrainte tsika, lalana tsy vita. Samy te andeha daholo ohatra hoe any Nosy Be, nefa zany lalana RN6 zany, RN6 zany angeka de tena tantary simba foana. Tsisy olona tsy te andeha any Tuléar zany, fa lalana 600 kilomètres ataonao ndroa 24 heures, mafy ange zany. De zay nataoko hoe lasa tsy misitraka an'le fiainana, lasa tsy, on ne vit pas pleinement. Asa nazonareo, lasa ny vazaha ndrey no mahita, lasa zay manana moyen, lasa luxe zany le fandehanantsika mivezivezy, fa tsy lasa ho atsika rehetra, lasa tsy tsika rehetrarehetra zany. Be de be nareo tsy afaka nandeha zany, fa teneniko zany efa fahitako daholo ny toerana rehetra ankoatran'ny Sainte Marie, Maroantsetra sy ny sisa ary ny sud-est. Fa firy amin'ny Malagasy nahitana ohatran'izany? Inona ny antony? Matahotra lalana lavitra, tsy misy opportunité sy ny sisa. De zay le fédéralisme anomezana tsika jiaby, tsika rehetra, de amizay mba tsy mivangongo ao amin'ny renivohitra. Mba mahakamo koa nge ty embouteillage be tsy fankahitanao Antananarivo ty, grave nge io e. Miainga maraina anao, ariva vao tonga, satria inona? Te hila le opportunité daholo ny olona azonareo, satria ao daholo ny opportunité. De raha paritaka zany io, miaina ny embouteillage, miaina ny isam-ponina. Ny isam-ponina nefa zao Antananarivo tsy mitsahatra mitombo. Tsy fankalana ny Antananarivo akory zany, azafady. Za mipetraka ao Antananarivo, za misy lio Antananarivo, sao de ataonareo avadika anareo zay moa malaky atao amin'izy ity le mamadika lizy hoe hoadi-poko sy ny sisa. Tsy miresaka foko za eto, fa tsika Malagasy afaka mivezivezy, afaka mianatra am'izay toerana rehetra tiatsika ianarana, afaka ataontsika hoe manao retraite any amin'ny toerana mahafinaritra. Fa zao coincé daholo, tsy afaka, matahotra ny fahasalamana, de any am'le lalana tsara daholo ny andehanana. Ka am'le fédéralisme zany ny budget de tantanany local zany, hoe ny hetra rehetrarehetra eo amin'ny toerana io de samy mba miezakezaka daholo, de ny isaky ny faritra zany mba samy miezaka satria manana an'le budget. De ny tsy hoe ny ray aman-dreny zany, hoe ny fitondrana fédéral zany, hoe misy ministre, misy gouvernement, misy anina rehetrarehetra, fa ny mpitondra any an-toerana zany mahalala an'le olanany azonareo le izy. De zay zany no tiako ho tenenina androany. Ray tsika Malagasy, iray Madagasikara, fianakaviana atsika, afaka mifamangivangy atsika. De maharay atsika zay, de tokony hitovy tantana atsika. Tsy tokony hoe ny sekoly sasany tsisy W nefa ny sasany efa misy ordinateur. Tsy iray tsika amizay fa lasa mpifaninana. Azonareo, tsy mitombona le hoe iray am'izay fotoana zay, olona anankiray zany, olona ray fianakaviana zany, mifampitsinjo, mifanohana, tsy miady. Tsy mila passeport anao miala avy Antananarivo makany Diego, tsy mila hoe tsy mahazo miasa any Majunga anao raha zanaky Tuleara. Tsia tompoko, tsy zany le fédéralisme. Afaka mobile tsara anao, afaka manao zay tianao atao, afaka manorina fonenana any ary mazoto koa anao satria misy ny infrastructure rehetra, satria ny vola, ny hetra, ny budget rehetra de mijanona ao, tantanany ao, de entina mpandrosoana n'iny faritra iny, tanàna, toerana le izy fa tsy olona ao ve. Toerana, local, endroit, space, espace le resaka fa tsy olona. Raha anao avy any Fianarantsoa ka te hiasa any Majunga, tsisy problème. Anao avy Diego te hiasa Tananarivo, tsisy olana, tsisy manakana anao. Madagasikara iray ihany, ny Malagasy anankiray foana, ka tsy natao ampiady velively ny fédéralisme, tompoko lahy sy tompoko vavy, fa au contraire mampitambatra atsika. Andao amizay tsika iray hina mba hampandroso ny faritra rehetra, amizay mba hisy fandriampahalemana. Tsy tianareo ny olona sasany mifindra fonenana fa manina moa izy teo, tsisy opportunité any aminazy. Amizay fotoana zay, any amin'ireny toerana reny mihitsiny, raha mijanonao ny hetrany de miaraka mandroso atsika jiaby, fa raha tsy zay de andositra foana ny olo satria tsisy an'le opportunité zay. Ok, zay zany fa de misaotra atsika ny haino hatramin'ny farany, de mirary soa atsika. Fanabeazana ihany moa ny eto, fanabeazana hatrany. Bye bye, de aza adino.